Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ny nandrafitry ny toetr'andro androany dia ny volon'androm-pahavaratra hatrany no mandrafitra ny toetr'androntsika androany. Ny sarin'ny zanabolana indray kosa ary dia zone de convergence intertropicale na any amin'ny faritra avaratry ny lakandranon'i Mozambika. Andindraona mitsitokotoko kosa hita etsy sy eroa saiky manerana ny Nosy. Ny mety ho toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso alahady voalohany amin'ny volana amin'ity taon amin'ny voalohany amin'ity taom-baovaontsika ity dia ny maraina aloha dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, somary ho be ny rahona ety amin'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo. Ho mafy kosa anefa ny fitsoky ny rivotra ato amin'ny faritra morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy ao. Raha ny tolakandro dia mbola hitohy ihany ilay tsio-drivotra mafy fitsoka ato amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Nosy. Nisy orana tandrifin-drahona malefaka any amin'ny faritra Menabe sy ny faritra anatin'ny faritanin'i Fianarantsoa. Toraka izany, hisy orana tandrifin-drahona rakotroka any amin'ny faritra Sofia, Diana ary any amin'ny faritra Sava iny. Ho amin'ny faritra sisa aloha dia maina ny andro. Ny maripana amin'ny rahampitso maraina ary dia vinavinaintsika eo amin'ny 14 degré celsius eo mangatsiaka indrindra. Any amin'ny faritr'i Vakinankaratra, ny faritra manodidina morontsiraka moa dia manodidina ny 23 hatrany amin'ny 26 degré celsius. Raha ny tolakandro ary dia somary hisy fidinany kely ny hafanana indrindra aty amin'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo. Ho 24 degré celsius Antsirabe, 26 degré celsius Antananarivo ary any Fianarantsoa dia 25 degré celsius fa ny faritra manodidina morontsiraka kosa dia manodidina ny 31 hatrany amin'ny 33 degré celsius. Ny mety toetr'andro an'ireo tanàna hafa lehibe ivelan'ny nosy kosa indray ary dia any Milan dia hanjavona be ny andro ary 1 degré celsius ary maripana hatramin'ny 3 degré celsius amin'izany. Ny any Paris kosa dia ho avy ny oram-pandrivon-drahona ary ho maina tanteraka ny toetr'andro any Johannesburg sy Nairobi ary ao Bangkok hibaliaka be mihitsy ary ingahy be masoandro. Ny mety ho toetr'andro an'ireo nosy manodidina antsika kosa indray ary dia tsara ho fantatra ihany fa ho avy ny orana any Port Louis any ary raha hakotroka kosa izany any Comores fa ao Seychelles sy Saint Denis dia ho maina tanteraka ny toetr'andro. Dia izay no azonay naroso androany. Mametraka mandra-pihaona manaraka indray. Veloma.